Tonga sao daholo zanagasikara ampianarina indray lisany amin'ilay toetra vehivavy satria ny vehivavy moa misy toetra ihany koa misy toetra be mitovy amin'ny lehilahy fa sao dia very ny lehilahy fa anjely koa raha vehivavy tsy anjely vehivavy lehilahy koa tsy anjely manana ny toetrantsika daholo isika rehetrarehetra ho an'ny tsirairay zany raha ohatra ka isika raha mba hoe te hankafy te adana anatin'ny tokantrano dia fataro ny toetran'ny olona miaraka aminao tokantrano samihafa noho ny voahantsika dia noho izany zany raha ohatra ka hoe nataona kamina dia mila mifanaiky rehefa natambatra tao ho an'ilay vehivavy ilay miomana aloha ity fa azarany ratsy ny vehivavy ilay miomana adiny 3 adiny 4 adiny 10 misola akanjo tsy hay hoe inona ilay akanjo avoaka be daholo eo ilay akanjo dia avy eo nefa kay tsy nahita anaovana tsy efa ohatra ny lava robe tralala ohatra ny tsy fatabe vinan-kanjo tsy makaiza indray no entin-kalanina mandeha voaka dia mila miandry an'izay zany alamo efa toetra ratsy ny vehivavy iny amin'ny akabeany koa ndrika lapiso mba mila manova famindra-kely amin'izay mba homany mitokana ery ny akanjo indray dia amin'izay zany raha mise mba vonona miaraka amindry avy eo eto amin'ilay manao hoe tafandrimandry na dia hoe manoroka kely na dia hoe mamihana kely miandry an'izany eny ny vehivavy aiza ny lehilahy mba romantique tsy mba mahay an'izay lisany mba rehefa mifody bisoika alapiso rehefa misaraka dia bisoika alapiso rehefa eona dia bisoika alapiso rehefa tsy mahazo an'izay madama dia kizitona dia milongolongo dia mimonjomonjy dia eo dia efa naninona ary kalan'ity nefa sy izay nanoroka kely sy namihana kely izay na diny lehilahy dia efa iny mampatezitra be amin'ny ohatr' izao no ngeza molotra ohatranao eto amin'ilay vehivavy be resaka ny vehivavy moa zany be resaka be ohatran'ireny sy mamisuka ireny rehefa miteny dia mba mila zany lahy mihaino fa tsy hoe tena mileo be ary angay maheno lakolosyn-kalany ity fa tena mandreraka be anako fa tena tsy mety aminako mihitsy ity mba haino ihany tompoko ilay resaky ny vehivavy satria matoy ala nakavady dia dikan'izay zany mila vehivavy ala mba hoe hiaraka ifanohana ifanampy amin'ny lahy miaraka amin'ny bande camela mavita meno anazy pary vandro so rehetrarehetra eo mihaino amin'ny madama nefa ela 10 minitra dia iny makararahandoany ela mba haino zany madama mba fampitafatafa eo ianareo roa eto amin'ilay fihetsem-po indray misy fotoana ohatra 2 minitra eo vao misy zavatra kely dia faly be 2 minitra kely tampoka eo tonga tezitra tampoka indray fa naditra ilay ankizy vetivety kely eo dia ohatra ny nalahelo indray dia avy eo indray tonga ohatra ny tombany tsy hay hoe naninona zany iny moa zany efa toetra vehivavy efa fomba vehivavy iny noho izany tsisy tokony mahataitra ny lahy zany raha ohatra ka manana fihetsika izay ny vadiny lahy efa fihetsem-po ny vehivavy fa eo foana lahy manome courage mba mankahery ny vehivavy izay mba andrasan'ny vehivavy amin'ny lahy ilay fitiavana mamy be avy amin'ny lahy eo ilay tendakanina ny vehivavy dia somary tendakanina kokoa ohatra amin'ny lehilahy mino fa lehilahy ngamba mahatsikaritra izay antony dia satria lava tsinay kokoa ny vehivavy mihoatra amin'ny lehilahy ohatra ny lahy le hoe lava lela be lahy mihoatra amin'ny vehivavy dia ny vehivavy indray zany lava tsinay kokoa ny vehivavy mihoatra amin'ny lehilahy dia tsisy tokony mahagaga ny lahy zany hoe maninika lanterina ny tendakanina be nefa rofony daholo ny ampangona ny sakafon-jaza na ny vary mibandy koa raha atao rofony kalany ty nefa mibandy ohatrany noana na izany na zany raha kiarbiso kely koa mba hoe mivarindramose zany mba hoe tsy tokony hoandry eo avy aloha izy inona sakafony eo fa rehefa ohatra moa zany ka misy aminy ka hoe tsy tokony hoe ariana avy moa zany afaka mihinana ihany driko eo amin'ilay fadim-bolana indray ary iny moa zany fijaliana vehivavy isam-bolana tsara ho fantatry ny lehilahy rehetrarehetra vehivavy rehefa tonga fadim-bolana marary andoha marary valahana marary kibo marary daholo ny mitapony rehetrarehetra ny ambany rehetrarehetra iny satria mitosaka ny raha mievina kely mievina ohatr'izany tonga dia voaka le raha iana vehivavy zany eo amin'izay le malaina dia eo ny andrasana ny lahy mba hoe manampy mifanome mba manampy ny madama amin'ny zavatra rehetra mahafinaritra anazy rehetrarehetra na ao an-trano na mitaizana ankizy ohatra mba ilain'ny vehivavy zany anisan'ny fikolokoloana fitiavana daholo zany dia mba ataovy mba entina hanampiana amin'ny madama fa tsy jerena fotsiny izy misy moa sasany dia hoe zay nga tsy tokony alalan'izany zay fa mamena menatra ahoana aza makavady raha ohatra ka menatra hikarakara vehivavy eto amin'ilay kiala be faniraka mba oka izay koa ty kiala madama ilay be faniraka na ilay ankizy dia be faniraka eto akaiky eto ilay telefona eto aty ilay telefona io fa ndrika tsy manana tanana manana zanaka ny arena dia lasa mpiasa indrindra ilay izy minakanina dia eo akaiky eo ilay sotro dia eto aty ilay sotro aza be faniraka ohatr'izany fa raha mba mavity indray dia ataovy ihany fa mba oka izay ilay be faniraka ho an'ny lehilahy zany tsara ho fantatry ny lehilahy fa ny vehivavy somary titiala izay be faniraka izay dia zahay aroan'ny vehivavy oka izay kalapiso kely ilay drama ilay manao cinéma ozy ako raha ohatra ka misy zavatra tsy indry manana vava indry sokatra resahana amin'ny lehilahy fa azandrasana ela be ilay izy satria miteraka alahelo andry ary mampikorotana ny tokantranonareo mazotoa